Ity indray ilay mpanompo irahin'Andriamanitra hiteny amin'ny fiangonany amin'izao alahady voalohany amin'ny volana marsa hananganantsika fjkm lohahevitra lehibe hoe. Lohahevitra lehibe hoe mamonjy amin'ny fahotana ny Tompo. Izay nambarako teo am-pihaonana tamintsika teo hoe lohahevitra lehibe io. Satria mamaritra voalohany ny maha isika antsika, olombelona fa mpanota. Tsisy tsy voakasik'izany na ny le plus haut gradé de tout ce monde na izay heverina le plus simple de toute cette population. Samy voakasik'izany avokoa. Eny fa hatramin'ny zaza kely aza, hatrany am-bohoka. Hoy ny Salamo faha-51 andininy fahadimy novakintsika teo hoe, Indro tamin'ny heloka niterahana ahy ry, tamin'ny fahotana notorotoronina ahy ny reniko. Manan-jara amin'ity anio ity izany ianao. Ary rehefa mamaky tsara ny Isaia toko voalohany, ataoko mba cadeau anareo no amakiako azy, ahenonao ary ny endrika anehoan'Andriamanitra izao fihaonany aminao izao. Mandrenesa ry lanitra. Ary mihainoa ny tany fa Jehovah no niteny hoe, Efa nitaiza sy nahalehibe zaza Aho, kanjo niodina tamiko ireo. Ny omby mahalala ny tompony, ary ny boriky ny fihinanam-bilon'ny tompony. Fa ny Israely tsy mahalala, ny oloko tsy misaina. Indrisy! Firenena mpanota, olona mavesa-keloka, taranaka mpanao ratsy, zanaka mpanao meloka. Efa nahafoy an'i Jehovah izy. Efa nanamavo ny Iray Masin'ny Israely izay efa niodina izy. Nahoana no mbola tahasiana ihany ianareo noho izao fihodinanareo lalandava izao? Henik'aretina avokoa ny loha rehetra ary marary ny fo rehetra. Hatramin'ny faladia ka hatramin'ny loha dia tsy misy izay tsy marary fa ratra sy dian-kapoka ary fery vao. Tsy mbola voaporitra na voafehy na voalemin'ny diloilo izy. Ny taninareo dia efa lao, ny tanànanareo dia voadotra tamin'ny afo, ny tany novolenareo dia lanin'ny fahavalo imasonareo, ary lao izy toy ny efa noravan'ny fahavalo. Ary Ziona zanakavavy dia nilaozana tahaka ny trano rantsan-kazo ao anaty tanim-boaloboka, sy tahaka ny fandriana mihantona amin'ny mpiandry an'ny mpiandry voly ao anaty tanimbolim-boatango, dia tahaka ny tanàna atao fahirano. Raha tsy nositranin'i Jehovah Tompon'ny maro olona vitsivitsy isika, efa tonga tahaka an'i Sodoma ary nitovy tamin'i Gomora. Mandrenesa ny tenin'i Jehovah, ry mpitsaran'i Sodoma! Mihainoa ny lalàn'Andriamanitsika, ry vahoakan'i Gomora! Atao inona no zavatra betsaka vonoinareo ho fanatitra, hoy ny Tompo? Efa tofoka ny ondrilahy atao fanatitra hodorana sy ny saboran'ny zanak'omby mifahy aho. Ary tsy sitrako ny ran'ny vatotr'ombilahy sy ny zanak'ondry, ny an'ny zanak'ondry ary ny an'ny osilahy. Raha avy miseho eo anatrehako ianareo, iza moa no mitady anareo hanitsakitsaka ny kianjako? Aza mitondra fanati-poana intsony. Fofona fahavetavetana amiko izany. Ny voaloham-bolana sy ny Sabata ary ny fiantsoam-piangonana, tsy zakako ny fivoriana masina haroharoam-piharatsiana. Ny voaloham-bolanareo sy ny fotoam-pivavahanareo dia halan'ny fanahiko. Mavesatra amiko izany. Ka sasatra mitondra azy aho. Raha mananton-tanana ianareo, dia hitampi-maso tsy hijery anareo Aho. Eny, na dia manao vavaka be aza ianareo, dia tsy hihaino Aho. Feno ran'olona ny tananareo. Misasà ianareo dia diovy ny tenanareo. Esory tsy eo anoloan'ny masoko ny ratsy fanaonareo. Mitsahara, fa aza manao ratsy. Mianara hanao ny tsara. Diniho izay rariny. Anaro ny mpampahory. Omeo rariny ny kamboty. Tsarao ny adin'ny mpitondra tena. Izany no fahitan'Andriamanitra ny olony. Tsisy na inona na inona azo entina mankeo anatreny ahitan-tsitraka fa halan'ny fanahiko izany, hoy Jehovah. Fa na izany rehetra izany aza, ary mihoatra noho izany aza raha isika, tany amin'izany andron'ny mpaminany izany, efa nisy olona, olona anankiray atakalo une paire de chaussures. Tsy manan-kohanina, tsy manan-kitafy. Dia mba azo-kanina dia olona, zanaka, atakalo kiraro. Fa heverinao ho latsak'izany ny niainanao? Fantatr'Andriamanitra izany. Ary izany no mahatonga azy manatona ny andininy faha-18 ka hatramin'ny andininy faha-20 novakintsika io. Tena maneho ilay fahareseny mihitsy Andriamanitra. Avy ary hifandahatra isika. Amin'izany rehetra rehetra ataonareo efa efa mahatofoka sy manasatra azy any ny Tompo. Avy ary hifandahatra isika. Fa na dia tahaka ny jaky aza ny fahotanareo, dia ho fotsiko toy ny oram-panala. Afoin'Andriamanitra ny fahamasinany. Andeferan'Andriamanitra ny voninahiny voahitsakitsaky ny olona. Raisiny isika, avy ary hifandahatra isika. Tsy hifandahatra sanatria hitsara intsony Izy, fa hanadio, hanasitrana. Hofotsiko tahaka ny oram-panala ianareo, hoy ny Tompo. Aiza, aiza no ahitanao mandray anao tahaka izany? Iza no antenainao handray anao tahaka izany? Raha ny iainana mba atao hira gasy, izany hoe famelana fahadisoana. Inona moa ny anarany? Hainareo ilay izy an! Inona ilay zavatra asaina atao eto izao? Diovina daholo ny fahotan'ny olona any am-ponja rehetra any dia izay mody izy. Hein? Amnistie. Andrasana ka ee! Tsy avy, tsy hisy akory izany. Izay ilay olombelona. Fa Andriamanitra e! Fandahatra va? Inona no azonao alahatra eo anatrehan'ny Tompo eo? Mba mitanisà hoe ianao? Izaho kosa ry Tompo no isak'alahady aho tonga foana e! Izaho kosa ry Tompo izay zava-tsoa rehetra nomenao ahy efa mba novaliako doly e! Voavalinao daholo ny nomen'Andriamanitra anao. Izaho kosa ry Tompo isaky ny izay mba zava-dehibe dia. Manao voady aho, ary nefaiko ny voadiko. Izaho kosa, ry Tompo, tsy nangalatra ny namako aho, tsy nisoloky ny namako aho, tsy namitaka ny namako aho. Izaho kosa, ry Tompo, dia mitanisa Ianao. Dia tohizo ilay lisitra fa hahita ianao rehefa avy eo ary ireto toa tsy vitako, ary ity toa tsy nataoko, ary nahoana aho no tsy nanao an'izao? Sy ny toy izany, dia ho tonga ihany ianao ny farany hoe, Andriamanitro. Tsy manana izay halahatro eto anatrehanao aho. Efa nanota taminao aho. Tahaka ilay zanaka, zanaka adala. Vakio tsara io, tsy hoe zanaka adala, dia ilay rainy io lasa adala, fa zanaka adala. Ilay zaza izany no adala. Rehefa tany izy, nandia ny sitrapony tany, Tafaverina tao an-tsainy ilay fitiavan-drainy azy, Ndeha hiverina amin'ny raiko aho. Dia tsotra amin'ny raiko, Efa nanota taminao sy teto teo anatrehan'Andriamanitra sy teo anatrehanao aho. Ataovy ho tahaka ny mpanomponao hafa aza atao hoe zanakao intsony. Raha hisy mba hiverina tahaka izany ao amin'ny rainy sa ao amin'ny namany, efa nanota rahalahy fa nanao diso taminao aho. Aza atao ho isan'ireo rahalahy intsony aho fa tsy ho isan'ny mpanomponao, mpiasanao. Dia hoy ilay niekena hoe, Tena marina izany. Raha ny tokony ho izy, na ny handingana ny tokony tokony tokonam-baravarana koa izay tsy tokony azonao atao intsony. Amidiro! Dia miasa ho anananao mandra-pahafatinao. Tahaka ny zanak'Israely ilay hoe olona anankiray atakalo kiraro. Ao indray. Ary finaritra ery ianao mamaky an'izany hoe, Karakarao aho ilay omby nafahy ao. Raha sitrapon'ny Tompo, izany izany izao no kasaintsika atao amin'ny taom-baovao manaraka. Dieny aty amin'ny volana oktobra ity dia efa hividy omby isika dia hafahy. Sa kisoa dia hafahy. Sa ondry dia hafahy. Dia asio kiraro ny tongony. Izay alehanao, izay tany alehanao rehetra dia voaaro anao, izany no dikan'io a! Misy mpiaro ianao, dia ilay Ray tia anao. Asio peratra ny tanany, omem-pahefana maha zanaka ny Ray anao fa tsy mpanompo izany, izay ny peratra, fahefan'ny Ray omeny an-janany, endrik'ilay fitiavany an-janany. Tahaka izany koa anao. Izao tontolo izao no mamery zo anao, fa Andriamanitra mandray anao. Avia hifandahatra isika. Dia raha atao amin'ny Tompo tsy ny Tompo ohatr'izany ianao, efa fantatrao ny zavatra ho ataony fa tsy ho le hirantsika teo hoe, Izany no anaovana ny hira io, contraste amin'ilay zavatra toriana. Rehefa tsy mahita tena tononkira mahalaza ny hoe tena tian'Andriamanitra ianao, raha tsy any amin'ny 480. Nefa tsy azo atao alohan'ny toriteny fa mba efa fanoloran-tena, dia tsy maintsy any aorianan'ny toriteny. Dia contraste no alaina aloha, F18, raha hotsaraina ianao. Dia hifandahatra ary isika. Avia ianao! Dia lavo eto ianao! Saingy tsy izany no ataon'ny Tompo. Dia hifandahatra isika fa izay mety ho disonao ao, izay mety ho fahotanao rehetra ao, ataoko inona? Kosehiko! Hoy ny Tompo. Ilay fitiavan'Andriamanitra anao mihevitra izany. Dia tsy fahafoizan'Andriamanitra anao ny hevitra izany. Any amin'izao tontolo izao ianao, tondro-molotra, esoeso no azonao. Na nieky diso izao aza ianao, voatondro-molotra ihany. Fa raha amin'Andriamanitra ianao no miaiky, kosehiny izany, fafany izany. Inona no anton'izany? Fa maninona Andriamanitra no manaiky anao izany? Averiko ilay teniko tamin'ny heriny, God loves you, tia anao Izy, Jesus loves you, tia anao ny Tompo, tena tian'Andriamanitra loatra ianao. Nialako indray ilay teny frantsay satria ny sasany milaza hoe zanatany frantsay marina ity pasitera ity. Teny anglisy indray no itenenako aminao ny sisa. Tian'Andriamanitra ianao, dia avelany ny helokao rehetra. Tsy misy hamelany na tapiany iray aza. Izany no dikan'io an! Tsy misy. Sao ianao hitanisanisa hoe, Reto izany nga ity an, tena navelan'ny Tompo ity. Ity koa navela. Fa ity an, tsy avelany io, hoy ianao. Ianao no mandanja ohatr'izany. Fa ny Tompo, fotsiko tahaka ny oram-panala. Tsisy na iray aza avelany mbola ataon'ny devoly ho fanamelohana anao indray, tahaka ny fanaony isan'andro, hoy ny Apokalypsy, fa andro aman'alina devoly mitady hirika, mitady motif, hanaovany inona? Hiampangana anao eo anatrehan'Andriamanitra Ray izay tena tia anao. Ary henoy ny valin-tenin'ny Tompo rehefa manao tahaka izany ny devoly. Tsaroanao ny tenin'i Jesoa tamin'izy nalain'ny devoly fanahy? Mandeha ihany ianao, hoy Izy. Roahin'ny Tompo hiala teo anatrehanao, roahin'ny Tompo eo anatrehany, hiala teo anatrehany devoly miampanga anao io. Satria maninona? Tiany ianao. Salasala be ianao io. Tiany ianao. Ndao ampamerenina ao am-po indray ny tsirairay hoe, Maninona tsara aho? Tia ahy Jesoa. Tia ahy Jesoa. Tia ahy Jesoa. Hay! Tsy rovitra akory io plafond io amin'izany. Olona maro be izao hay tsy tena convaincu ianao fa tianao ny Tompo. Fa misalasala ianao satria ianao hoa olombelona mpitanisa. Aza miodikodina eo ianao. Olombelona mpitanisa. Ary ny loza, hainao ny mitanisa ny an'ny hafa. Fa ny anao, sady tsaromanao ao. Ny ahy kosa ange, inge no nifahaleleko iny e! Rehefa hamaky ny gazety fantany ianao, hianatra avy amin'io tononkalo nomen'ny fanan'Andriamanitra io. Mpandohalehana no nomen'ny Tompo an'io tononkalo io. Miaiky fa izay miaiky ny fahotana ataon'Andriamanitra inona? Avelany raha miaiky ny fahotantsika isika dia matoky sy marina Andriamanitra ka mila ny hetsika ary hanadiotsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Alao averiko izay fa bedin'ny zanako mihaino direct ny toritenintsika aho hoe Tata aza atao malaky be fa tsy voaray tsara ilay izy. Raha miaiky ny fahotantsika isika dia mahatoky sy marina Andriamanitra ka mamela ny helotsika ary manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Andininy faha-19 rahateo, Raha manaiky sy mankatò ianareo, dia handray ny voka-tsoa avy amin'ny tany. Sao mieritreritra ianao hoe izany famelan-keloka omen'Andriamanitra anao izany dia hitsinjovanao ny lanitra. Tsy ndeha miakatra. Efa nahazo famelan-keloka ianao zao dia miakara haingana. Fa aiza ny iainanao an'izany? Eto. Ity tany ity rehefa mandray famelan-keloka ianao dia tonga paradisa ho anao ity. Raha manaiky sy mankatò ianareo, dia hihinana ny voka-tsoan'ny tany. Fampanantenan'ny Tompo anao izany anaka, dia aza misalasala hanatona Azy. Fa tena tia anao Andriamanitra. Hamaranako ny toriteniko amin'ny alalan'ny inona izany hanadiovany anao izany? Ndeha vakintsika ny Apokalypsy toko fahafito hamaranana izao toritenintsika izao. Apokalypsy toko fahafito. Vakina manomboka ny andininy fahasivy. Fanambaran'ny Tompo aho izao vakintsika izao. Rehefa afaka izany dia hitako fa indreo nisy olona betsaka tsy tambo isaina avy tamin'ny firenena rehetra sy ny fokom-pirenena sy ny olona ary ny samy hafa fiteny nitsangana teo anoloan'ny seza fiandrianana sy teo anatrehan'ny Zanak'ondry, niakanjo akanjo fotsy lava sady nitana sampan-drofia teny an-tanany. Dia niantso tamin'ny feo mahery izy nanao hoe, Ny famonjena anie ho an'Andriamanitsika, izay mipetraka eo ambonin'ny seza fiandrianana, sy ho an'ny Zanak'ondry. Ary ny anjely rehetra nitsangana manodidina ny seza fiandrianana mbamin'ny loholona sy ny zava-manan'aina efatra, dia niankohoka teo anoloan'ny seza fiandrianana izy ka nivavaka tamin'Andriamanitra nanao hoe, Amena! Nisaotra sy ny voninahitra sy ny fahendrena sy ny fisaorana sy ny haja sy ny hery ary ny faherezana anie ho an'Andriamanitsika mandrakizay mandrakizay. Amena! Ary ny anankiray tamin'ireo olona namaly ka nanao tamiko hoe, Iza moa ireo miakanjo akanjo fotsy lava? Ary avy taiza izy? Fa hoy izaho taminy, Tompoko, Ianao no mahalala. Dia hoy izy tamiko, Ireo no avy tamin'ny fahoriana lehibe, ary ny akanjony nosasany sy nofotsiny tamin'ny ran'ny Zanak'ondry. Ary noho izany, dia mitoetra no natrehiny eo anoloan'ny seza fiandrianan'Andriamanitra izy, ka manompo Azy andro aman'alina izy, manompo Azy andro aman'alina eo amin'ny tempoliny. Ary raha hipetraka eo ambony seza fiandrianana, dia hamelatra ny tranolainy handrakotra azy. Tsy ho noana na hangetaheta intsony ireo, ary tsy haninona azy ny masoandro. Na izay hafanana akory, fa ny Zanak'ondry izay eo afovoan'ny seza fiandrianana no ho mpiandry azy, ka hitondra azy ho amin'ny loharanon'aina, loharanon-dranon'aina, ary hofafan'Andriamanitra ny ranomaso rehetra amin'ny masony. Ilay ranomaso nahatsiaro fahotana teo, ilay ranomaso nahatsiaro diso ka nanamelo-tena teo, ilay ranomaso nitsindrin'ny devoly tao tamin'ny fiampangany andro aman'alina, fafan'Andriamanitra ary ny fahotany ho sasany sy ho dioviny amin'ny ran'ny Zanak'ondry, ny ran'i Jesoa Kristy, ary tokana io. Tokana tsy mba ho ny fitenintsika malagasy izany rà nalatsaky ny Tompo izany manadio anao ho afaka amin'ny otanao. Raiso izany rà ny Tompo izany ho famelany ny helokao. Ary izany no nanaovana an'io aty amin'ny andro andraisana ny fanasan'ny Tompo ho marika. Tsy ataonao ho fombafomba fotsiny izany manatona latabatra anoloran'ny Tompo ny tenany. Sy handatsany rano anao mba ho fanadiovana anao. Fa raha ny ran'ny zanak'ondry sy ny ran'ny zanak'osy aza nahadio ny olona hatramin'ny fahalotoan'ny nofony, hoy ny Hebreo toko fahasivy ny andininy fahatelo ambinifolo 14, mainka fa ny ran'ny zanak'ondry no hanadio hanafaka anareo amin'ny fieritreretana ratsy rehetra, hanafaka anareo amin'ny eritreritra sy ny fahotana rehetra izay Nahadiso anareo teo anatrehan'Andriamanitra. Avia ary hifandahatra isika, fa ho fotsiko tahaka ny oram-panala, ho ataoko ho tonga tahaka ny volonondry fotsy ny fahotanareo, hoy ny Tompo. Ny fitiavany anao. Faherezin'Andriamanitra ianao hanatona Azy, havela ny heloko. Fahefa zanaka. Amen.